Efa ndresaka ny vaovao eo anivon'ny ministera ny varitra ihany isika ny fototra tamin'ny fametrahana izay ho fototry ny asa lehibe ho tanterahana amin'ny taona ho avy ny fiaonan'ny ministra tompony andraikitra izany hoe ny ministra ny varitra sy ny fanjofana tamin'ireo mpiara-miasa aminy tao anatin'izay valovolana ny arahana ny asa izay tokoa mantsy nambaran'ny ministra fa betsaka ny ezaka vita tao anatin'izany fotoana izany ho amin'ny taona vaovao kosa izany hoe ny taona 2024 betsaka ny fanamby izay tokony tratrarina. Taona ny asa ny 2024 ny ministra varotra sy ny fanjofana androany raha nanao jery-totika ny zava-bitaka namariparitra ireo asa goavana miandry amin'izany taona ho avy izany. Zao vao tena miasa foana hatramin'izay mandamina ny fepetra rehetrarehetra na eo amin'ny sehetry ny commerce extérieur zany na eo amin'ny sehetry ny commerce intérieur zany dia maromaro nefa zavatra napetrapetraka rehetrarehetra. Amin'izao tsika dia réalisation tokony hipetraka amin'izay zany manomboka amin'ny taona 2024 hoe zavatra atao rehetrarehetra amin'izay. Maromaro ihany nametraka amin'ny lalàna eo anivon'ny assemblée ary lany ny e-commerce nametraka zavatra maromaro eo amin'ny sehatra eo amin'ny filière rehetrarehetra ny exportation maromaro tsy voatanisaka daholo nametraka ihany koa ireo vola tokony ho azontsika eo amin'ny sehatra eo amin'ny COMESA na eo amin'ny Union européenne maromaro nandehanantsika tany ivelany nametrapetraka an'izany rehetrarehetra zany noho zany amin'ny taona 2024 dia manentana mpiara-miasa rehetrarehetra manentana vahoaka rehetra ifanometanana amin'izay fa hanomboka ny tena asa ho an'ny fampandrosoana Madagasikara. Na tsiaro mpiara-miasa teo anivon'ny ministera ny varitra sy ny fanjofana ny mpitaotana teo anivon'ny ity ministera ity androany noho ny fahatongavan'ny fety Noely sy ny fety ny faran'ny taona. Manaja ny soatoavana malagasy amin'izao andro fetin'ny atsaramanitra amin'izao andro fetin'ny Noely. Iny moa ny fetin'ny Noely mankalaza ny fahaterahan'ny Jesosy Kristy miara-misakafo ny fianakaviana. Izay dia mitondra ny fianakaviana anatin'ny commerce rehetra ho ray zao fiarahana misakafo zao nataonay. Fiarahana misakafo nefa tsy afaka hiara sakafo daholo satria maromaro samy manana fianakaviana tsirairay avy any. Dia manome hoina amin'ny fiteninay hoe solona fehina koa ho an'ireo mpiara-miasa rehetrarehetra. Mahery ny eninjato ny mpiasa eo anivon'ny ity ministera ity amin'izao ka nanome tokony ministra fa mbola hisy ny fiverenan-databatra lehibe iarahany sy ireo mpiasa aminy ankalazana ny fahatongavany taom-baovao 2024 amin'ny fiandohan'ny ny taona ho avy iny.